tiako mariana kely an dia ny hoe ohatra fotsiny izay resaka fananan-tany izay izany a flagrant be ilay izy hoe vahiny no tena mahazo vahana fa misy ampahan-javatra maromaro eto amin'ity firenentsika ity vahiny no mahazo vahana anome ohatra anareo amin'izany a ohatra hoe resaka orinasa ny any orinasa tena mandeha eto anefa ny any vahiny e vitsy ary tena azotsika isaina amin'nyratsa-tanana dimy amin'nyratsa-tanana ilany ity amin'ity tanana ilany ity ny orinasa gasy tafavoaka fa ny ankamaroany a dia any vahiny ary eo anatiny izany ny resaka fiskalite amin'io tsy mandeha araka ny tokony ho izy ny olana anankiray anisany ataonay hoe manome vahana ny vahiny ihany koa dia tenenay matetika foana fa na dia ataoko fotsiny aza ho aho hoe ivavahady fidirana eto a madagasikara io dia omena ny vahiny ny ademazany ny aeroport omena ny vahiny na ny entina ny anosy be zao zao efa misy fikonokononana koa omena ny karana ny fitsiriana ao amin'ny ladoana ohatra anankiray ihany koa ny jirama zay nomena ny riamandriseza nomena ny sambion power anarana le hoe sambion power ohatrany hoe amerika aminy fa tsy tompoko mbola karana ihany koa ny ao ambadika le izy hitanareo le zavatra maromaro ohatran'izay nefany a ny patronny fitondram-panjaka ny fanjakana amin'izao manana min'ny patrony raha ny tena tokony ho izy ny patronny mpitondra fanjakana dia ny vahoaka ny vahoaka ny tompona fahefana ianao le vahoaka zay manana an'le fahefana lasa tompony mangatakatiny fa le patron'le fitondrana lasa ny vahiny ka kenakenaina ny vahiny raha vao miresaka hoe francophonie to hita ny fanatsarana ny lalana hita ny vola ho ampiasaina fa raha vao miteny hoe sosialym-bahoaka dia ohatrany eo eo ihany izay le mahatonga an'le hoe lasa tsy sanatriavina akory ety dia mariako tsara mihitsy ary mitodika any amin'ny vahoaka mihitsy amin'izay fotoan'izay tsy sanatriavina miantso fankalana vahiny ny tena tsy izany tompoko fa le fanjakana manomevahana ny vahiny raha iza manokana ny any a dobay ka miana ana mpitondra fanjakana any mba ataoko koa zay anangonako arena ny dobay zany hoe tsy le olona eto ny fosotra na eto ny fadiso manara roatra izyko ianao fanjakana vendrana mialatsiny fa raha ohatra ianao amin'izay fotoana izay mitazona n'lay intégrité territoriala mitazona n'lay souveraineté anao izy ary ny afaka anara roatra anao eto anome ohatra anareo farany ahko nanana orinasa gasy tsika tany amorisy inona nataon'ny olona tsy nyvoaroaka tany le gasy satria tady roborobokan fa ny eto amintsika avelatsika eto ary io fahadisoana ny filazana hoe miantso fankalana vahiny ny firesahana nyireny problema ireny maseho hoe misy patrioty patriotisme ekonomika eto amintsika eto mba mitodika zany any amin'ilay vahoaka le tokony ho tombontsoa rehetrarehetra mialatsiny ahako fa ny fanaovana lalàna manome vahana ny hoe afaka mivoaka malalaka ny volamenatsika fanomezana vahana ny vahiny satria fantatrantsika iza moa ny tena mpanao an'ireny resaka fandefasana volamena ireny mbola ny vahiny eo zany le olana ary farany a eto te hiteny raha ohatra tsika malagasy rehetra mitazona an'izay ampipotsika izay mialatsiny ahako fa na de tany amina ektara maro aza eto a madagasikara eto omentsika an'ireo mpamboly omena ny mpamboly hoa ahafahany mamokatra na dia io vary izay afaratsika amin'ny taonina maro any an-dafy io aza mety mba miena mijanona ho tombontsoany vahoaka fa le izy le tany lasa omena ny vahiny le tombony le ataoko hoe le vahoaka miandry tombony avy aminao fanjakana tsy mahazo miteny dia azagaga ianao raha miefara amina explosion sosial zany eto zany zay dia miteny mankasitraka anao a tompoko amin'ilay fisaoranao satria hoe mba misy fanaovana fanehoan-kevitra an-dalambe tsy nisy kasy iza tena mampirisika mihitsy hoe tsy voatery isy kasy na voatery isy fandrobana ny fanehoan-kevitra ary eto aho dia miteny miantso ny namana rehetrarehetra hoe rehefa tonga amina fotoana tena mila maneho hevitra aseho ny hevitra fa mba tsisy iny ny fidinana an-dalambe a gauche a droite ary zany mihiny fa ireo teny antsika hoe syndika rehetrarehetra amin'ny tokony ireo ny efa ranoireo any ka mety hoeny an-dalambe koa vo may anahirany satria mety bloke ny machine administrative izay no mahatonga anay miteny sokafo re tompoko
ny kianjan'ny demokrasia afahana maneho hevitra malalaka tsy eto amintsika rery ny amin'ny firenena atao ke misy fanehoan-kevitra malalaka misy toerana hitokonana na dia any Champs-Élysées io aza any Washington io misy toerana azony olona anehoana hevitra ary ny tombony any amin'izareo asiany zareo tompona andraiky mpanjakana mihitsy mety ho pitsikelo mety olona fantatra mihitsy makeo miaino an'la etaetan'ny olona miteny eo dia miezaka ny mpitondra manatsara manintsy n'izay tokony atao mialatsiny ahako fa ny akamaroany ireo orinasa no tantana ny malagasy ireo ny akamarono a ataony ny fitondram-panjakana tamin'izany fotoana hofakana vola rehefa misy manahirana zany hoe mialatsiny a tsy misy tsy mahalalana zany mahafaty an'io jirama io any misy vola tonga dia alain'ny mpitondra fotsiny en cas d'urgence hoe ilaina ny vola tsisy miteny anareo mialatsiny a manaiky ahako tsy hoe ny vahiny foana ny diso tsy izany ny fadisoantsika hoalamintsika fa mialatsiny a fa ny famomezana vany any vahino a io le tsy mety eto io mialatsiny a namana zoklalaina fa raha iteny aminao ahako misy fiteninay ao amin'ny Aro-Riaka ty teny ity fa ho tenenkety izy misy olona anankiroa eto amin'ny firenena amin'ny lafiny ara-pahaizana ireo le manana diplôma be intelekta fa misy karazan'olona koa eto tsy manana diplôma akory izy fa intelligent izy raha tsy resaka fotsiny ahako amin'ny ohatra anankiray tahakana andrenam-ponomerina andrenam-ponomerina le tsy nanana doktora fa izy amin'ny mpitondro zao no mahasamy teny fa mahavita ny vitana andrenam-ponomerina ny tiako tenenina hoe atsika malagasy zay alamitsika zay fa ny problema tsika io arakaraky ny mampalemilemin'la fanjakana na mialatsiny amin'ny teny an'ity hoe arakarak'la corruption miseho dia manjaka le vahiny zay no mahatonga na ny teny teo hoe raha any amin'ny tanin'olona ahako ka mianahana koa mpitondra any manao zay vitako any amin'la taniny fa ny eto amin'ny taniko za zany mietsetra hoe tena sofianatra ho atsika nataony morisy tamin'iny orinasa malagasy teto iny rehefa hitany hoe aa vitanay morisianna no manao an'ity orinasy ity nalefa ny gastropija izay zavatra zay tena hitako hoe patriotisma ny anazy maniny ntsika eto rehefa misy zavatra tsy mety a ekentsika fotsiny ary za miantso io a manaiky any za am'la forum ho a e fa misy décision tonga dia azo raisina avy hatrany amahana ny vahaolo amahana an'izay olana izay mba hahatonga atsika mahatsiaro hoe ay misy ray aman-dreny zay ray aman-dreny anankefatra no miseho eto amin'ny firenena eto a ny voalohany indrindra ny mpitondra fanjakana ray aman-drentsika ireo ny faharoa ny ray aman-dreny ara-drazana moa filaza zay toteny amin'ny zanany amin'ny taranany isaky ny faritra ny ray aman-dreny fahatelo dia ireo ray aman-dreny mpitarika fivavahana ara-panao izy izy ny filazany sasany ary ny farany dia misy ray aman-dreny eto a ray aman-dreny ireo pieritseritra mpandinika ny raharaham-pirenena ireo ray aman-dreny mpanao politika mba nisy nitsangana ve ny rehetra mahakasika ny reo problema zay anjakany vahiny reto mba misy mijoro ve zay no mahatonga anay tanora amin'izao fotoana hoe aa tsy lasa ntsony ity tsy anteherana anizaniza fa aleo tsika mijoro mampiseho tsika fa tiatsika ny tanindrazantsika ary za miteny aminao fa azo atao mihitsy zany hoe reo aminahanao fibodona tany ny lalàna mantsy zao eto amintsika ny resaka tany tsy malala izy raha ao amin'ny tribonaly ohatra ny misy ady tsy malala izy afa-tsy zay nahazo titre irery any raha misy titre roa ao dia zay nahazo titre voaloha ary ny fahazahoana an'la titre nefa eto amintsika corruption na zahoanyzareo anazy dia raha miady zany le vahoaka ohatrany hoe le vahoaka zany dia tompony mangatakatana talohantsika nefa ny manana an'izay fomba izay io taninao io andriamatoa zokolalaina tonga dia fantatry ny eo atre rehetrarehetra eo an-tanàna io tsisy midongy an'io fa anao io inona ny vaaolana hosinao a ny vaaolana resahako dia ny hoe zao maheno ny zokolage en paol miteny an'io hoe tsy le filoa amin'izao any eo izy izy no fositra za zany miteny foana rehefa any anaty propagande ka tonga eo any ao anatin'ny fitantanana anraharaham-panjakana ianao a tanterao aloha zay zavatra nampanantenainao matoy ianao nampanantena nahita fomba ianao hitondrana an'izay raha tsy hoe fampanantenana poakaty angany ka eto a dia efa mba manipiteny ihany koa ho an'ireo rehetra manana fikasana ilatsaka filoham-pirenena tena manipiteny mihitsy ahako aoka re tompoko tsy ho taitaitrinareo 2018 vao isioseo daholo indray maheno an'la daty zay vao hita daholo hoe a ty rakoto rahabe izy dia iseo a dia mitondra vahaolana taitaitra izay zany mangataka fotoany zao re tompoko efa ieritseretana hoe iza ny olona afaka mandindry
any floa pirenena amin'izao fotoana io ka mahay ny tsinjo sy mamano olany vahoaka. Izay ny solution anakiray. Ary eto nefa misy solution hafa ihany koa rosonay satria mbola hely izay resaka fifidianana izay. Izany no kevitra namana mamy Patrika ny fifidianana teto olana foana. Mazana rehefa misy fifidianana ne ny communauté internationale rehefa mahalala voaloha hoe iza ny olana. Mbola tsy mandeha akory. Izay le mahatonga anay eo amin'ny antoko Arika miteny hoe élection participative. Atao fotsiny izay ahatonga anao mba hiparticipe amin'ilay élection fa le vokany efa fantatra. Apetraka eo e. Vaholana anankiray arosina ihany koa dia ny hoe na tanory ianao, na zoky olona ianao, nareo ray aman-dreny tany saiko teo izay plasy misy ianao. Mangataka mihitsy izay eo anatin'ny antoko Arika hoe masahia mijoro ao anatin'ny fanaova fandraisana andraikitra eto anivo ny ty firenena. Za mitovy hevitra amin'ny zoklazanpaola amin'ilay lafiny anankiray hoe tompony andraikitra daholo isika rehetrarehetra amin'ny zavatra misy eo sy ny amin'ny andraikitra misy atsika tsirairay avy. Fa ozy izy aho hoe ny fanjakana kosa tokony mamela antsika andray ny andraikitra de mandeha ho azy lay izy amin'izay fotoana. Ka eto mantsy a mahatonga na miteny hoe masahi mandray andraikitra, mahatonga andreo ray aman-drenyreo tsy miteny any e misy karazana teritery ao ambadimbadika ao e de aleo tsy miteny. Ary zava-doza reo ray aman-dreny ry teneniko teo reo zay teniko hoe misy karazany hevitra efatra mazana tafiditra ihany koa ny sasany sasany fa tsy ny rehetra ao anatin'ilay kolikoly avolenta de misy kely nanana fitiavatena de aleo mangina de na de zavatra mamofady azy mamoetra miseho amin'ny firenena de aleo mangina satria mba misy angalana kely. Izay le mahatonga anay miteny masahi mandray andraikitra ary za mangataka any amin'ny vahoaka mitodika amin'ny tendray mitoraka ty rehefa mba maneho safidy re tompoko aza manao safidy fanatisona. Izany hoe ilay mialatsiny fa mesianisma moa filazany sasany azy ary marina zany satria izay ataony olo tokany io de io na mety na tsy mety iny efa tsy vaaolana iny fa taro mihitsy hoe olona mahatafa voaka le tiatsika ho atongavana ve sa tsy. Ary eto ahako a te hiteny manokana ho any ny tanora tsy misy tanora manana avenira mafinaritra eto raha mbola zao fanjaka zakany vahiny izay homen'ny fanjakana vana zao no mitoy eto. Fa normal be tsika amin'izao fotoana raha mahena tanora mba manam-pahaizana lasa aleon'ny tanora makany an-dafy mitady asa satria mba milamina kokoa izy any satria tsy misy fitsonjovana n'la tena vahoaka eto amintsika amin'izao fotoana. Masandry any saika hoe aloha zany farany ny anay zany dia tsotra ihany raha ohatra ny mpitondra fanjakana amin'izao fotoana mieritreritra fa matoa midina an-dalambe de anakorotana na sanatria avy nanonga mpanjakana mihitsy a de vahaolana tokana nomenay azy enoy ny feon'ny olona rehetra enoy ny feon'ny vahoaka ary sokafy a io kianjany demokrasia io mba hahafahanareo miaino ny rehetra. Za zany de maneho hevitra mihitsy milaza amin'ny rehetra raha ohatra ny fanjakana ka tena mitsinjo ny vahoaka tokoany a na izy tabataba na iza imenimenina tapitrareo foana ny mandahanareo. Fa raha ohatra nareo manampy sofina kosa za de tena miteny fa tsy maintsy misy zay explosion sosialy zay satria mpitondra mahay mienina tadiavina. Ary eto a de mangataka mba mamoary fangatahanay Arika ary tenenanay amin'ny mpitondra fanjakana mihitsy de ny hoe mamoanareo decret milaza fa atsara ny fanomezana tany ho an'ny vahiny satria anahirana io. Ary mangataka izay Andriamatofolo io fanomezana ataontsika hoe zone économique spéciale en fort dauphin io mbola azonao iverenana io amin'izao fotoana. Mangataka zany zay a mba oka izay ny fanomezana vahana ny vahiny. Ary eto somary mitodika kely aminareo atao amin'ny TV Plus a misaotra anareo amin'ny fanasana, misaotra anareo manome sehatra anay tanora satria takona foana ny tanora mazana isaorana be dia be anareo ary mino fa amin'ny fotoana hafa mbola ho avy ety any. Misaotra tompoko.